Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéale pour la maison et tous les espaces. Maman Lisa, c'est l'heure. Pat Presto, manolotra anao ny Le JT. Vita malagasy. Presto. Maman Coucou. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente Le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Falimerabantsika ndray tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ny takariva ny talata fahatelo ny volana aogositra taona 2020 ity dia mbola faly izay manasanao naraka ny lejité hatramin'ny farany tomazatra dendetsika araka naraka indray ireo lotem-baovao ho any anio. Ny fitotongana ny sandam-bola no antony fisondrotry ny vidin'ireo zavatra ilany andavanandro raha araka ny piaro ny zony mpanjifa miainga avena amin'ny mpamongady mihitsy ny fampiakarana izany. Misy fifandraisana ny fiovaovan'ny vidin'ny solika ny fiantraikany valana aretina Covid hoy kosa ny pahayary. Manaitra ny amin'ny mety isiany andeha fahatelo amin'ny coronavirus ny firaisamonim-pirenena ka mianto sahady ny mpitona fanjakana mba handray andraikitra manandrify azy ny mety hatrehantsika sahady ny variant delta. Revo manja vazo milay ao anaty efitrano mihaja sy milay ny sabotsy ho avy izao anomboka amin'ny efatra sasany tolakandro eny amin'ny plaza Ambefilo. Fa misoana ny zavakanto no demande omaly ialoma eto ambaravarankely zanaky Henri Tsimbazafy misoana ihany koa tontolo politika andaozo fahafatesana androany raha ny Renjatovo Henri ministra fanatanjahantena teo aloha sady solomavimboaka ny faratsio teo aloha. Ireo retreto ny sarahantsika miampy vaovao maro samihafa ato anatin'ny lejité ho any anio dia tsika andraka avy hatrandro vaovao ao anatin'ny La Une. Ireo vaovao ara-tsosialy sy ara-politika ny teny songadina atao anatin'ny La Une na mikakaiky ny mponina tao ao ny fiakaran'ny vidin'ny kojakoja fampiasa andavanandro. Miainga avy any mpamongady mihitsy anefa ny fiakarana ka tsy maintsy manaraka izay ihany koa ny eny amin'ireo tsena kely. Ny fitotongana ny sandam-bola izay tsy mitsahamidina no mahatonga izany. Raha ny fanazavany piaro ny zony mpanjifa adidiny an'io fitonam-panjakana ny mamerina ny lanjan'ny vola malagasy raha ny nambarany. Nao fanadidina Rina Faneriso sy Dolphe Rakodiniana. Saika nahitana fiakarany avokoa ny vidin'ireo kojakoja fampiasa amin'ny andavanandro tao anatin'ny volana vitsy ny fanesy izay. Miainga avy any amin'ny mpamongady mihitsy izany raha ny fanazavana ary ireo entana tsy maintsy ilaina amin'ny andavanandro no tena voakasika izany. Ny entana tena niakatra zany zao menaka zany zao niakatra dia ny ronono rehetrarehetra mihitsy. Ronono rehetrarehetra dia ny savony rehetra no tena hita hoe niakarany daholo. Ny ronono zao teo aloha teo ronono amin'ny boaty teo amin'ny 4,000 mahery kely eo. Zao izy efa 4,000 daholo nivarotana eto amin'izao. 4,000 daholo ny ronono lehibe. Dia ny kely teo amin'ny 3,000 teo daholo. Dia zao niakatra 500 ariary daholo ny varotana anazy. Vono zao niakatra ariary zato isaka singa ny daholo ny akamaroany. Ary isaka singa indray zavany niakatra amin'ny 1,000 daholo zany isaka ny karto fa ariary zato isaka singa indray daholo ny savony. Fitotongana ny ariary no tena antony tonga ny fiakaran'ny kojakoja fampiasa amin'ny andavanandro raha ny nambaran'ny Filoha Nasionaly ny mpiaro ny zony mpanjifa. Tsy eo amin'izay irery anefa no ahitana fiakarany fa ny entana rehetra mihitsy. Mitana ndraikitra goavana eo amin'ny fanarenana ny sandam-bola araka izany ny fanjakana raha ny nambarany. Ny azo lazaina mikasika ny fiakaran'ny vidin'ny PPN na zavatra ilaina fiainana andavanandro dia tsotra. Miakatra izy raha ny fomba fijery fa ny tena olana angeza be eto amintsika dia ny volantsika ny tsisy lanjany. Zay zany tena zavatra angeza be. Ny fanjakana zany tokony ametraka tsara hoe anatina texte réglementaire ny iza no andrara amin'ny resaka PPN satria tany mahantritsika dia ferana ohatr' izao ny vidiny. Faharoa manaraka an'izay ny fanjakana tokony ametraka tsara izay fiandrianam-pirenena, fiandrianana ara-bola
souveraineté monétaire satria fa manana souveraineté nationale tsika de hoe ny volantsika zany tsy tokony atao ohatry zao ny lanjany hoe zay tiany anivelany atao any lanjam-bolatsika satria tsika niditra atao anatin'le système hoe marché interbancaire de devise MID dia zay tia metraka ny sandam-bolana zany de zay tiany anaovana azy. Ny valopolo isanjaton'ireo kojakoja ampiasaina eto an-toerana amin'izao dia afarana avy any ivelany avokoa. Betsaka ny fanontany mamokatra ahafahana manarina ny fiakaran'ny vidim-piainana eto Madagasikara. Vahaolana azo hirosona ny fampitomboana ny vokatra sy ny kalitao ny fanazavana hatrany. Fa misy fifandraisana amin'ny fiovaovan'ny vidin'ny solika ny fiantraikan'ny valanaretina Covid. Ho ny mpahaiary miankina amin'ny tolotra sy ny tinady eo amin'ny setra resam-pirenena koa nefa izany. Azo lazaina omena ny filana amin'ny soliky mandritra ny fotoana nampiarana ny fioboana. Mifanohitra amin'izay kosa nefa ny zava-misy ho an'ireo firenena izay manomboka miverina tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro. Nisy akony amin'ny toe-karena ny fisian'ny Covid ary misy fifandraisany amin'ny fiovaovan'ny vidin'ny soliky ny fiantraikan'izay valanaretin'izay hoy ny mpahaiary. Nazavainy fa mety izy fiakarana ny vidy-tsoliky rehefa manomboka miverina mihodina ny toe-karena ka miverina miasa ny olona. Ohatra hoe raha misy ilay tsotsoka hoe fiboana amin'ny firenena samihafa mesure de confinement rehefa miboka ny olona dikan'izay zany tsy mivezivezy tsy mandeha manao vacances izy zany hoe avion fiara aeroplanina tsy mandeha zany ohatra na nataoko hoe nisy fotoana ohatra hoe tsy mahazo miala 10 kilometatra miala aminao amin'ny tany sasany manodidina misy anao mitondra certificat de résidence mihitsy zany de rehefa tsy afaka mandeha dehibe ohatra ianao de mazava azy fa miena ny filana solika. Iny zany afaka mampidina ny vidin'ny solika zany le Covid tamin'ny reny fiboahany reny na amin'izao fiboahana zao satria mbola misy firenena amin'izao manao fiboahana. Ny ovaova teo ny vidy-tsolika teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena hatramin'ny fiandohan'ny taona 2024. Ny alatsinainy 2 aogositra teo $7.470 eo ny baril. Miankina amin'ny tolotra sy ny tinady no mampiesika ny vidy-tsolika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena hoy ny mpahaiary. Antony roa kosa no mety mampiakatra izay vidy-tsolika izay. Eo ny fiakaran'ny filana na mahavita mampiena ny tolotra ireo mpamokatra. Amin'ny ankapobeny nefa ny solika zany ohatra hoe eto amintsika zany tsy hoe akory hoe isan'andro ianao manafatra solika nohatr'izany fa ataonao amina mety isam-bola na amin'ny volana vitsivitsy na herinandro vitsivitsy dia iny fotoana anaovanao fanafahana iny zany ny commande iny no mamaritra ny vidiny mamaritra ny masokarena amin'ny ankapobeny miditra ao ny resaka sandam-bola sy ny zavatra maro samihafa dia ireny eo ny hoe zay moa hoe vérité des prix zany eo ny hoe ohatrany ahoana amin'ny masokarena ohatrany ahoana ny tokony fipetraka izay vidiny zay tsy maintsy misy fanarahana any zany eo amin'ny tompony andraikitra misana zay sy ireo compagnie tsolika. Tamin'ny volana Jona Rasaivina no manambana hiakatra ny vidy-tsolika rehefa tafiakatra $470 hatramin'ny $570 ny iray baril maneran-tany. Izany hoe sahabo eo amin'ny 750 litatra eo. Nanambara ny OMH tamin'izany fa mety izy fiantraikany na tsy amin'ireo zava-misy arakajy rehetra manodidina ny vidy-tsolika izany. Saingy hatreto aloha tsy mbola nisy fiovany ny vidy-tsolika eto amintsika. Miamitombo hatrany ireo velarantany any amin'ny tapany atsimo-nosy no hiarany haintany mandeha amin'ny ambaratonga nefa izany raha araka ny tatitra mahakasika ny haintany amin'ny faritra atsimo-nosy ho an'ity taona ity izay mivoaka tamin'ny volana Jona lasa teo. Tatitra manaitra ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny mba handray andraikitra manoloana izany. Tato-baovao eo amin'ny tsara ny Doda Rajarinjato. Nivoaka tamin'ny tatitra mahakasika ny haintany any amin'ny faritra atsimo-nosy ny faramparany volana Jona teo fa 5.13 isanjato ny toerana any atsimo no tratry ny haintany mahirivaiky na kategoria extrême. 7.12 isanjato kosa no iarany haintany sokajy enjana na kategoria sévère ary 4.17 isanjato no tratry ny haintany sokajy mampiaya na kategoria vigilance. District enina no tena iaran'izany dia ny district Anambosary Atsimo, Ambovombe, Belo, Bekily, Ampani ary Betioky. Ity tatitra ity izay natao mba hanaira ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny manoloana izany. Nandraina ndraiky navetrany ny governon faritra Atsimo Andrefana ka nitondra fanampiana ho an'ireo olona tratrany tsy fanjary-tsakafo vokatry ny haintany
tany amin'ny commune Ambatritsindro, faritra Atsimo Andrefana. Mbola olana ho azy ireo nefa ny tsy fisina rano fisotro madio. Fa ny hetahitanay zany ie mikasika ny rano fisotro madio sy rano fisotroiny bebe fiompy zay. Ka velon-taina fitonam-panjakana zahay zay tarihiny filohan'ny Rajoelina sy lehibe ny faritra Atsimo Andrefana gouvernoura mba hijery ankaiky zay tsy fisiany rano fa tena mijaly rano ny commune Ambatritsindro. Vovo raika avao no ifandravany vahoaka miisa agnaly ka mitaraina zahay mikasiky rano zay fa ny androany dia velom-pisaorana zahay amin'ny andriamatoa gouvernoura faritra Atsimo Andrefana. Vary Antonio Maro ho andro sahirana ratsakafo indrindra fa ray aman-dreny no natolotry ny gouvernoura faritra Atsimo Andrefana sy ireo mpitondra favahana ny ara-dia taminy avy any Toliary. Ijankilany mangataka ny amarotana ireo bolabolana andramena no giaza amin'ny fanjakana mba hananganana banky malagasy ho an'ny famokarana sy fampandrosoana ny fikambanany ara-pralahina ivondrona am-palotsaina ambony antetezamita sy ireo olona teo aloha ankoatr'izay manameloka amin'ny fifofona ny filoham-pirenena sy ireo olom-panjakana ambony ihany koa ity fikambanana ity. Lara-pahamena ny famerenana ny fanokafan'ny orinasa solitany malagasy na Solima ho iadra ny fikambanana ity izay tokony isahana mivantana ny fanafarana ny soliky. Mitatitra amin'ny vaoantsika feno ajarianina sika sa mbola manana. Tokony hitadiavan'ny fanjakana lalam-barotra ireo andramena no giazany, tombanana eo amin'ny $4 miliona ny vidiny, ahafahana tsara manangana banky malagasy misana ny famokarana sy ny fampandrosoana raha araka ny voalazan'ny fikambanana Amicale des anciens conseillers supérieurs de la transition et sénateurs de Madagascar na ny ACS. Isiny fandefasana taratasy fangatahana fionana amin'ny solitenan'ny CITES sy ny banky iraisam-pirenena eto Madagasikara, anamafisana fa ny vahoaka malagasy mihitsy no mitaky ny famarotana ireo andramena ireo araka ity fikambanana ity. Tsy mifanaraka amin'ny sotoavina malagasy sy maha kristianina ny famonoana olona ka toery ny ACS amin'ny heriny rehetra. Ao anatiny fifampidiniana sy ny fifanakaloza-kevitra no tokony hitadiavana ny vahaolana fa tsy ny fifamonoana na ny herisetra. Tokony ho velomina indray ny raffinerie automasina sy ny orinasa Solima na ny solitany malagasy. Ity orinasa iray ity izay tokony sanany fanafarana mivantana ny solika avy any amin'ireo mpamatsy any fotony ka afaka ny amatsy ireo ministera sy orinasam-panjakana toy ny JIRAMA sy ny Air Madagascar. Ankoatra izay, tsy manaiky izay rehetra mety ho fikasan-dratsy amonona ny filoham-pirenena sy olom-panjakana ambony ny ACS. Ilaina ny fitoniana eto amin'ny firenena ho izy ireo, antoko ny fampandrosoana aingana sy maharitra. Fati banque d'investissement de développement ity zany avec un taux de 5% tout au plus ohatrany any Allemagne zany rehefa matanjaka zany le orinasa madinika salasala amin'ny secteur secondaire de créer le atao hoe classe moyenne. Classe moyenne zany tena mpanjefa matanjaka indrindra mampiodina ny tolota sy ny tanady. Ka io zany kendrena hoe ahoana ny ahafahan'io banky io zany manome vola andreo mpandraraha malagasy mba hiditra amin'ny madinika salasalany. Raha makany amin'ireo banque commerciale reo anao raha voazonao le vola 700 isanjato dia tsy maintsy mamerina anao afaka ray volana roa volana. Ity aminay dia différé d'un an, zany hoe afaka herintaona ianao vao mamerina. Mitaky ny famerenana ireo nosy malagasy ihany koa ity fikambanan'ireo mpikambana ny filan-kevitra ambony tetezamita sy loholona teo aloha ity. Nanamarika izy ireo fa any Madagasikara ny nosy didiny nivoaka teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena kanefa tsy izany no miseho ankehitriny. Miparitaka anaty tambazotra ny sarin'ireo miaramila frantsay miambina ny nosy ho an'ny Donova ankehitriny. Ary farany ato anatin'ny layonina ny pejy politika nanomboka androany ny fivoriana tsara-potoana eo nivony antemera-pirenena isan'olonanina mandritra izany ny fampanaran-dalàna ireo fanaram-piaramiasa miisa 4 nahazo Madagasikara fa matsimbola mitentina $700 avy amin'ny banky iraisam-pirenena. Naneho hevitra makasika ny raharaha Apollo 21 ihany koa ny filoana antemera-pirenena izay nampitany ireo mpampiasa tambazotra tserasera izay minimana paritaka voatsomarina ka misalovana ny asa ny fitsarana. Mbola feno ajarianina sika sa mbola manana mitondra antsika na tsy prian'izay. Tamin'ny 20 Jolay 2020 no nankatoavin'ny filan-kevitry ny minisitra ny fiantsoana fivoriana tsy ara-potoana eo anivon'ny antemera-pirenena. Nisy tamin'io andro io ny fifanaovantsy ny mpiara-miasa eo amin'ny fanjakana malagasy sy ny banky iraisam-pirenena. Fifanarahan'ny-piara-miasa 4 mitentina $700 no ilana fankatoavana ara-dalàna
antony fampiatsoana fivoriana tsy ara-potoana. Olaina ihany koa ny fomba ampiasana io lelavolo io. Nanomboka androany 3 aogositra ny fivoriana tsy ara-potoana natao tamin'ny alalan'ny visioconférence ary tsy mihoatra ny 12 andro kosa ny faharetany. Naneho heviny amin'ny mahafilohan'ny antempiram-pirenena mahakasika ny raharaha Apollo 21 i razana Mahazo Kristine nandritra ny fandraisam-pitenenany. Tsy amin'ny alalan'ny herisetra no angalana ny fitondrana fa amin'ny demokrasia araka ny nambarany. Ny anteny miara-pirenena dia manameloka marindrano iny fomba mamoetra elohin'ny lalàna tsy ekeny soatoavana malagasy ary ny demokrasia indy. Izahay dia sahy milaza etony fa tsy sarinady na sary mihetsika ireny trangan-javatra ireny dia tiako ny mampita hafatra amin'ireo mpampiasa tambazotra tserasera ara-tsosialy mba hitandrina amin'ny vaovao aparitaka mba tsy ho lasa fisalovanana na fitsabahana ny asan'ny fitsarana. Tokony hajaina hatrany ny tsy ambaratelon'ny famotorana na ny secret de l'instruction sy ny fiheverana ho toy ny tsy meloka ireo atao famotorana na ny présomption d'innocence. Mandalo sedra ara-politika avokoa ireo mpitondra rehefa eo ampisasan'ny fotoam-pitondrana hoy ny filohan'ny antempiram-pirenena. Andraiky ny parlemantera ny mitsikela ny asan'ny mpanatanteraka sy manome tolo-kevitra anatin'izany ny fanombanana sy ny fandrefesana izany. Mila dingana maro ihany koa ny fanovana repoblika hoy razana Mahazo Kristine ao anatin'izany ny fitsapahakevim-bahoaka. Indray mijery ny fivoarany valanaretina Covid-19 teto amintsika ho an'ny andron'ny omaly 2 aogositra 2024 tsy nisy ny anana fohy ka atreto aloha dia tsy misy afa-tsy 7,700 ireo fanodimandry noho ity aretina ity nanomboka ny volana martsa 2024 no makaty. Roa kosa ny tranga vaovao tamin'ireo fitiliana isa 2,700 tranga vaovao izay hita tamin'ny vakinakaratra avokoa. Atreto dia mbola misy araiky amin'ny 30 ireo marary mafy manana fahasarotana aretina na forme grave manaraka fitsaboana manerana nosy ary 9 kosa ireo sitrana soamantsara ho an'ny omaly. Any ivelany nahitana trangana coronavirus variant delta 7 tany hoanina ilay faritra mipoirany tsy mikaretina coronavirus ny faraparany volana taona 2024 tany Chine. Manoloana izany dia nampanao fitiliana faobe ireo mponina rehetra ao aminy ny fitondrana ny toerana. Faritany maro any Chine rahateo no efa ahitana variant delta. Fanampim-baovao amin'ny tsara ny Doda Rajarinjato. Tsy maintsy mivena manao fitiliana avokoa ireo mponina rehetra misy 12 tapitrisa any hoanina taoriana ahitana trangana coronavirus variant delta ny isa 7. Ity faritra any Chine ity izay nipoirany tsy mikaretina coronavirus tamin'ny faraparany taona 2024. Miahiahy fatratra amin'ity karazany iray ity nefa ireo mpitondra satria mora mifina koa izy io raha oharina tamin'ny coronavirus hatrizay. Tany amin'ny faritra tena be mponina sady mifamovo betsaka no nahitana ireo tranga vaovao ireo dia nisy ranam-piaramanidiny nankanina any amin'ny faritanin'ny Njaksoa ary amin'izao fotoana rahateo no fivezivezen'ireo vahoaka sinoa ka mora hanaparitaka izany. Farafakely ny trangana variant delta nandidina 300 no hita tany amin'ny faritany 12 any Chine ny volana jolay lasa teo. Indrindra fa nitao Pekin renivohitra izay efa nanao antsoavo ireo mponina ao aminy mba tsy hivoaka amin'ny faritra raha tsy misy antony goavana. No mafisina noho izany ny fitiliana faobe any amin'ny faritra hoanina sy ny faritra hafa toy ny Nandrina. Ny verenina koa ny fanarahan-dia ireo mifampikasoka tamin'ireo voatily ho nitondra ny tsy mikaretina ary indrindra ny fanokana monina ireo faritra nahitana ireo tranga vaovao ireo. Eo koa nefa ny fanentanana ny rehetra hanao vaksiny. Hatreto efa tafianika ny 2.10 miliara ny fatram-baksiny vita nanerana Chine. Raha tsy hevina dia mivolana May 2024 no foanty rehefa nahitana trangana coronavirus farany tany an-toerana. À ne pas quitter la ville sauf raison impérieuse. Amin'izay pejy ny fahasalamana izay trano marana ty tapany faharoa ity naneho ny heviny mahakasika ny fanambarana navoaka ny sombavim-bahoaka Rosy tao amin'ny pejy Facebook ny omaly ny filohan'ny Afary Malagasy. Antomary no heverona tonga io fanambarana io tsy asakana ny vinakasa fampandrosoana ho tanteran'izy ireo nefa izany raha nambarany tamin'Rina Fanirisoa sy Dolphe Rakotiniaina androany. Nampatsiahy tao amin'ny Facebook ny andinin-dalàna fahadimy amby efapolo sy telonjato izay miompana amin'ny fandrarana ny doka varotra tao amin'ny resaka fitsaboana irasy manana Paul Bert na Rosy sy olombavambahoaka voafidy tao amin'ny boribory tany faefatra omaly.
namaly izany kosa ny filompanorona ny fitrama izay isany voakasika tao anatin'io fanambarana io androany. Lonolona efa nisy no natonga izao raha ny fanazavany. Tohana daholo reo ekipa manerana Madagasikara mahita ny page Facebook ary azo porofona raha page Facebook ny Rosy dia tsy misy afa-tsy fanaratsiana olona zato isan-jato ny ao anatiny io isaky mipotra tsy manana fanabeazana ary ankehitriny dia teny zay hoe tsy ny zavatra ataony député Rosy mihitsy no andeha anohana ny fanohananay na niezaka zay nataonay eo amin'ny fanandratana ny maha malagasy dia tsy mora zay efa miteny fa misy olona maro fantatra nefa tsy maintsy misy olona ho apresiana ho tenenina sy ny sisa maro fa ny zavatra ambarako mitsabo malagasy fitramaty manabara ho retana ho rendanitra fa tsy mila publicité intsony amin'izany resaka hoe asa fitsapony zany tsisy ilana ian'izany ary tsy hanao an'izany mihitsy izahay. Etsy ankilany kosa nefa mitohy hatrany ny hetsika ara-tsosialy ataony eo anivon'ny fitrama tsy hampembotra azy velively ny fanaratsiana tahaka izao raha ny fanazavana. Natao izany mba hanampiny ireo olona sahirana kanefa te hiavitra amin'ny fiainana. Asa maharitra raha teo no ilain'ny mponina fa tsy fanampiana mandalo hoy hatrany ny fanazavany. Ankehitriny za dia mijery manokana ny tamin'ny Manosy be anisan'ny nanolotra maio azy reo azy eo boribory tamin'ny fahefatra dia ankehitriny koa misy reo asa fanamboarana izay nangatahana fifanampiana eny amin'ny fahasankarana ary ohatr'izay koa ny eto amin'ny lavazy eto amin'ny MBS nosopatrana ny zavatra tiako atao amin'ireny dia tsotra hoe mba hampiana ireo olona rovana amin'ny asany le mifanomesy mifangataka zany tsy mety ary anisa miteraka problème be ho an'ny député Rosy zay. Tao rin'io dia mbola namoaka fanambarana ihany koa i Rasy manana Paul Berge fa vao tsy ela kory izay no nandre dokam-barotra tamin'ny onjapeo mahakasika ny fitsaboana nentim-paharazana ny tenany. Fanararaotana tao amin'ny malagasy ny fandraisana izany ary io fanambarana io. Fa noho itohinana ny fandrosoany ny fitsaboana nentim-paharazana kosa no nandraisany teo anivon'ny afary malagasy ireo fanambarana roa ny fanisy ireo. Mbola tsy nahenomba vao hatreto ny teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana. Andrasana araka izany ny toy ny raharaha. Ny tapany fahatelo no arahanao manomboka izao atombontsika amin'ny pejy kolontsaina izany famotoana amin'ireo mpakafy azy eny amin'ny plaza Ampeflo ny tarika ny ainga. Etsika irana amin'ny canal 720 izay ivon'ny fankalazana ny 20 taona ny sina sy ny rano tarika ny aingy. Iavaka totoa mazatra noho izany io etsika io. Fanadedina iarana amin'ny rindran-tsary ny Doda Rajarinjato. Omaly takariva rehefa avy tany Anosy be ifanja ny tarika ny aingy dia namantana vetrany tena amin'ny plaza Ampeflo nametrapetraka sahady ny fandamina rehetra amin'ny fankalazany ny ivon'ny jobily 20 taonany. Etsika izay irana amin'ny canal 720 efa ela raha teo no naniry ny aona anaty efitrano mihaja sy milay ianoka rehevo manja vazo milay ny tarika sy ireo mpankafy. Roa taona angarangidina izay no nanomana an'ity etsika ity ka tsy atao latsa-danja amin'ireo seho rehetra ny arana tamin'ny tarika ny aingy hatrizay. Iavaka tsy toa ireo etsika efa nisatra izay raha teo ity fotoana misabotsy 7 aogositra eny amin'ny plaza Ampeflo ity. Izara telo miavaka tsara ny fotoana izay nomboka amin'ny 4 ora sasany tolakandro. Dia hoentina hiato amin'ny plaza zany ny tantarany tarika ny aingy hatramin'ny foronany ka hatramin'izao tsika miteny izao. Ny fizarana voalohany dia ny répertoire-ny 10 taona milay. Izany hoe hatramin'ny nafantaranao ny tarika ny aingy ny tsiriny ka hatramin'ny fankalazana ny 10 taona. Ny deuxième partie dia ny répertoire ny 20 taona milay. Izany hoe nanomboka teo amin'ny fankalazana 10 taona ka hatramin'ny fankalazana 20 taona. Dia efa maro ny hira ny tarika ny aingy tsy afaka mbavanao tao anatin'izany fankalazana 20 taona izany dia ataonay hotsongainay izay tena miraikitra amponao sy eo ambavanao. Ny fizarana fahatelo dia ny répertoire ny 20 taona milay makaty. Izany hoe saika ireo tube ireo hira vaovao efa tsy afaka mbavanao sahady no hoentinay amin'izay fizarana fahatelo izay. Manginy fotsiny ny surprise maro isan-karazany izay efa nomaninay ho anareo satria ny surprise dia anisany mahakanto kokoa ny seho an-tsehatra. Dia ny fanamina moa tsy ho tenenina tsony fa maro aminareo hoe vao hiakatsehatra ny tarika ny aingy dia inona indray ny fanamina hoentin'ny tarika ny aingy miakatra tsehatra azafady indrindra dia efa nomaninay izay zavatra izay ho kanto
sy ho tsara lavitra ny efa vita ny seho amin'ny sabotsy ho avy zao. Ny to tamin'ny famerenana kely tao amin'ny plajampy flo izany omaly tsy janona treo fa iezaka andalo matetika eny ny tarika ny aingy anamasaka itetsika goavana ify mifankalazana ny 20 taona ity izay rana amin'ny Canal 720. Fanadadina doka varotra kosa efa hita amina tsenam-barotra roa samihafa amin'izao fotoana ny Man Vs Food miezaka mamefafampo ho an'ny mpanjifa hatrany izy ireo amin'ny alalan'ireo sakafo maro samihafa ao aminy. Manana tolotra miavaka natao an'ny rehetra ihany koa ny mpikarakara amin'izao fanokanana tsena vaovao izao. Vao tsy ela kory izay no nisokatra ny Man Vs Food etsy Faravohatra raha teny Analakely ihany no nahitany izany teo aloha. Miezaka manome fahamfampoan'ny mpanjifa amin'ny lafiny rehetra hatrany ny mpikarakara amin'ireo tsena roa samihafa ireo raha ny fanazavana. Eto amin'ny Man Vs Food Faravohatra tsika zao. Man Vs Food Faravohatra toerana vaovao ny sokafana Man Vs Food aoriana Analakely. Analakely zany le eo akaiky ny pavillon. Ao pavillon mihitsy moa zany le pavillon 670 le akaiky ny braontsena dia aveo zay nahitatra satria misy olona le mitady parking zany. Sahirana le olona mitady parking hoe aiza nipetraka amin'ny pandeha moto dia andao anangana Man Vs Food anankiray amina toerana malalaka dia zay natonga anay nanangana teto Faravohatra. Faravohatra zany pratika dia resaka fisokafana ny Analakely latsinainy hatramin'ny sabotsy dia ny aty Faravohatra ndray nefany talata hatramin'ny lahady. Zany hoe ny lahady zany mandeha fianakaviana malalaka tsara aty Faravohatra na ny sabotsy. Natao an'ny mpianakavy ny sakafo amin'ny Man Vs Food. Mahafapo no sady amin'ny vidiny mirary avokoa izany. Manana ny tsiro mampiavaka azy raha teo ity tsena voalaza ity. Tsy noady noho ny mpikarakara ihany koa ny tolotra manokana ho an'ny mpanjifa fa indrindra ny fanatsarana natao tamin'ireo fitaranana voaray. Ho antsika rehetrarehetra zany dia miezaka foana zay manao tolotra vaovao. Zao zavatra conseillenay zany rehefa mankaty amin'ny Man Vs Food nareo na mandeha Man Vs Food Analakely na Faravohatra dia le double alaina, le burger atao hoe burger double ny tena tsara indrindra ny alaina zany satria zany anakiroa ny safidy ao anatiny. Misy ao zany afaka asinao crispy poulet dia aveo asinao poulet laqué, afaka asinao an'le americana rips le travers de porc, zavatra rosa fa tsy midika zany akoa hoe tsy misy koa le 5 zany le simple zany efa misy nouveauté ndray zao hoe burger saucisse fromage fotsiny zay ndray ny ao anatin'le burger anay zany zay ny nouveauté. Dia zavatra liova koa zany rehefa misy miteny zany hoe le mofonay somary mora potika dia novainay mihitsy ny structure amin'ny mofonay amin'izao dia mafimafy kokoa zany le izy ny tanjany fa tsy ny tsirony akory mba mora hoentina ny an-trano tsy potika le mofo rehefa hoentina efa novaina. Dia tao koa zany ny olona misy miteny hoe somary tsy ampy tsiro matsantsantsy kely izy tamin'ny voalohany dia nampidongony saosy lasa saosy karazany roa be zao zany ao anaty burger. Misokatra amin'ny 10 oratoandro ka hatramin'ny 9 hariva ny Man Vs Food Analakely sy Faravohitra. Azo batao tsara ny miala etaeta eny amin'ireo tsenam-barotra roa voatondro ireo na amin'ny andavanandro izany na amin'ny andro alahady ihany koa arak'ireo andro voalaza etsy ambony ireo. Fa misaona ny tontolon'ny kanto malagasy nodimandry teo amin'ny fahenina 20 taona ny omaly ny zanaka vavin'ny Henri Ratsimbazafy antsoina hoe Ratsimbazafy Antra Luce Michel fantatra amin'ny anarana hoe Aloma. Nanamarika azy ny hira hoe eto ambaravarankely. Ankoatr'izay nodimandry androany koa Irandrenjatovo Henri ministra ny fanatanjahantena tamin'ny fitondrana Ravalomanana sady efa solombavamboaka Madagasikara voafidy sy niasa tany amin'ny distrika ny Faratsio teo aloha. Eto ambaravarankely aho no mitazana isan'andro ity ala maitsombavana. Eto ambaravarankely hira ahafantarana ny Aloma na Ratsimbazafy Antra Luce Michel zanakiny mpanakanto Ratsimbazafy Henri nodimandry ny alatsinainy Aogositra 2020 rehefa nivahiny 12 taona teto an-tany. Niady tamin'ny aretin'ny omamiadana antaonany maro izy
efa niasa teo anivon'ny ministeran'ny fanatanjahantena sy ny kolotsaina izy teo aloha afarehetra ihany na oelanao aingana fiafarany no dimandry ny marinan'ny talata 3 aogositra kosa Irandrianjatovo Henri François Victor ministry ny fanatanjahantena teo aloha nandritran'ny gouvernementany Jacques Silla efa solombamboaka ny Madagasikara voafenty tany amin'ny distrikan'ny Faratsio ihany koa ny tenany fantatsika tamin'ny première république fa niaditsika malagasy amin'ny fahaleovan-tena ara-politika rehefa azo zany dia ny zavatra tena nampijaly atsika dia hoe momany eo ambonin'ny arena nefa mahantra ary izay zavatra izay ny ezahan'Andriamatoa Marc Ravalomanana azahoana ny fahaleovan-tena ara-toe-karena. Maneho ny fiaraha-miory sy mankahery ny fianakavian'ny maty izahay eto amin'ny fampahalalam-baovao lojite sy ny fahitalavitra Ruimine. Vaovao ratsy hatrany maneran-tany no amaranantsika ny fiarahana mandravaravana amin'ny faritra Eropa ny afo firenena maro toa ny Grèce, Italie ary Bosnie sy Turquie no ahitana doro-tanety izay betsaka no miafara fahafatesan'olona sy mahatonga fifindramonina goavana ary marava-tanàna mihitsy. Tato vaovao eo indrindratsara ny Doda Lazarinjato. Ils n'ont pas d'autre choix que de prendre leurs jambes à leur cou. Tsy misy azon'ireto olona reto atao afa-tsy ny mitsoka any amin'ny faritany Douglas dia tsy misy hevitra afa-tsy manavitra aina sisa Eroponina ka mamela amin'ny fananany rehetra noho ny doro-tanety izay mandravarava ny tapany atsimo sy andrefa ny Turquie nanomboka ny fiandohan'ny herinandro teo. Rakotra setroka sy lelafy mijoalajoala ny lanitra. Trano fonenana 900 ny lipaky ny afo saika manerana ny tanàna toy ny Ansir Tokoy izay zary voafafa ao anatin'ny saritany mihitsy tao anatiny 10 minitra monja raha mivolaza no anaty maso. Comme à Sirtkoy, village quasiment rayé de la carte en à peine 15 minutes, selon les témoins. Ohatray koa nanjo ny tanànan'ny Manfagats, Mahamaris ary Bodrom. Tsy hita pesipesiana ny fahavoazana. Voaterina findramonina miaraka iroponina sy mpiasa ny hôtely ary mpizahatany. Mbola maromaro ihany ireo toerana nitoerany afo no tsy mbola voafehitra eto raha mivolaza ireo manam-pahefana. Mifanometana ny mono afo ireo mpamonjy vona an-tanety sy eny anabakabaka amin'ny alalan'ny helikoptera samy miezaka mifety doro-tanety mafy indrindra tany Turquie tao anatin'ny 10 taona farany ity. Sofa nalaky voafehy izany. Tao anatin'ny andro vitsivitsy izay dia niparitaka tamina firenena maro nanerina ny Eropa ity doro-tanety goavana ity toy ny any avaratra andrefany Peloponèse, faritry Grèce. Toraka izany koa ny faritry Patras any Grèce hatrany. Trano ampolo may ary olona 5 naratra. Nanomboka nisabotsy teo koa ny any Sicile, Italie. Tsy maintsy nafindra toerana ireo olona mipetraka nanodidina 10 metatra n'ilay afo. Nahitana tanety may koa tany Visegrad any atsinanan'ny Bosnie. Melony fandozontsika dia ndetsika amantatra ireo vinavinan'ny toetry ny andro ho any Rampitso. Ny tapany avaratra ny nosy no anomboantsika izany amin'ny faritany Natsiranana mifanory tanteraka ny toetrandro amin'ireo faritra roa. Ho an'ny faritry Diana dia voavinavina fa ibalika tanteraka amin'ny masoandro ary ho an'ny faritry Sava kosa dia ho takoana andraona izany. Andidina ny 17 sy 18 degré Celsius maripana ambany indrindra an'ireo faritra roa ireo. Ho an'ny faritany Mahajanga ibalika amin'ny masoandro amin'ny faritry Boeny sy Melaky izay isy toetrandro andidina 20 hatramin'ny 23 degré Celsius. Lovandraona kosa ny masoandro amin'ny faritry Betsiboka ary ho takondraona tanteraka izany ho any amin'ny faritry Sofia. Ho an'ny faritany ny Tomasina dia andraona avokoa ireo faritra 3 Alaotra Mangoro, Analanjirofo ary Atsinanana. Mety iserika manify mihitsy azy izany amin'ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana ny tontolo andro. Ho an'eto amin'ny faritany Antananarivo ifandimbandraona sy masoandro amin'ny faritry Bonglava ho takondraona tanteraka kosa ny masoandro amin'ny faritry Tasy sy Analamanga ary Vakinankaratra. Mbola manodidina ny 9 sy 12 degré Celsius hatrany ny maripana ambany indrindra amin'ireo faritra eto amin'ny faritany Antananarivo. Faritany ny Fianarantsoa ifandimbandraona sy masoandro any amin'ny faritry Amoromani sy Matsiatrambony ary Orombe. Andraona tanteraka amin'ny faritry Vatovavitsovinany sy Atsimo Atsinanana izay isy herika tontolo andro raha ny voavinavina hatreto. Ary mifara amin'ny faritany ny Toliary ifandimbandraona sy masoandro amin'ny faritra Anosy ibalika kosa masoandro amin'ny faritra 3 hafa Atsimo andrefana Menabe ary Androy. Izay koa marina fiarantsika ho any androany fanomezana fotoana antsika indray miaraka amin'ny ekipa ny Légité Rampitso anomboka amin'ny fitoro sasany anarana vaovao maro samihafa. Amerika mandra-peonao amin'izay ary tompoko lasy tompoko vavy.
Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Paperline, le choix de votre succès. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Maman Lisa, c'est l'heure. Pas de presto, Manul Chanao ni le JT. Vita Malagas. Presto. Maman Coucou.